Fampiofanana toy ny tenina, ny rary, ny zaitra sy ny maro hafa no nomen'ny fitoeram-panofanana asa tanana malagasy, fitoeram-pirenena zany izy teo, ho an'ny mpiofana tao aminy, nomenany anjarany ireto mpiofana ireto ary avy amina faritra maro izy ireo, nomen'ny ministry ny kolotsaina, ny fampiroborobona ny asa tanana ary ny fiarovana ny vakoka lanja, ny ezaka nataon'izy ireo nandritra ny famoahana azy tamin'ny fomba ofisialy. Ndao raha tsika nantsy primba vao. Ampiofana misy roa amin'ny valopolo sy roanjato avy amin'ny andiany nampitondraina ny anarana hoe ezaka no nitolorany ministry ny kolotsaina ny fampiroboroboana ny asa tanana sy ny fiarovana ny vako ka raha matojo azy Leonora maro-pahavitanihy fiofanana nandritra ny lanonana famoahana andiana mpiofana tetsy amin'ny ANSAP filoha. Ny fitoeram-pirenena ny asa tanana malagasy na ny senam noho nampiofana azy ireo momba ny asa tanana amin'ny ankapobeny. Rehefa misy rehefa aiza manao dia mitarika any amin'ny fambonana asa raha asa tanana ny resantsika. Izany hoe ny ankamaroana izy ireo araka ny fanazavana nentin'ny tale jeneraly ny senam teo dia afaka miasa tena, afaka miary amin'ny alalany le fahaizany izay notrandrahany tato anivon'ny senam. Ary heveriko fa tokony izy tokoa izay fanohanana amin'izay an'ireo mpanao asa tanana avy eo. Betsaka amin'izy ireo mahatsiaro akila bao no ny antony maro samihafa satria ny fahaizamanao eo ihany fa ny hoenti manana ihany koa ny voaresaka teo momba ny famatsiana akora fa eo ihany koa ny lanambaritra sy ny fahazahoana famatsiam-bola izay mbola olana angeza be ho an'ny mpanao asa tanana eto Madagasikara. Avy amin'ny faritra enina dia diana atsinanana haboeny vady vahafito finany ary analamanga ireto mpiofana izay afaka mampitombontraikefany ahafahany miavitra. Ye, azoto aloha ankizy satria mampiavaka any aminay zao foy dia foy le fotoana fianarana dia avotany zavatra aingakaingana kokoa. Firora io zany zao mahavita patalo ohatra. Raha kizy vao mianatra zao mety mavita hoe eo amin'ny deux jours eo arakaraky n'le fahakingan'ny mpianatra koa nefa le izy karazany nafa zao le style ampianarina reo rehefa karazana lamody ny fiofana tezidaitra nafinaritra aloha le izy voalohany indrindra mahay mampianatra sady milamindamina le izy mipetrapetraka daholo zany zavatra tao dia mafinaritra. Karazana zaitra ohatra nao zao ny tena nataony hoe karazana zaitra ataoko nampianarina tao zao ny jupo, patalo, roby ary pata inona moa lobaka. Anao hoe manana eritreritra hoe anangana orinasa kely atelier, anangana atelier sa nomena fampiofanana momba ny hitenina rary amboradara zaitra rafitra visy azo grose fanodinana ny taratasy plastika ho tao zavatra ary mekatronika ireto mpiofandreto ho tanjon'ny senam ny fanomezan-danja ny fiofanana arakasa ka hitondra vokatra amin'ny vatana sy aingana ho an'ny isan-tokantrano sy ny fianakaviana.